Radio Don Bosco. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao izao. Afo ny fitiavana. Nosoratan'i Sombiniaina. Ireo hilalao ny tantara. Salohy. Vanisoa. Arliva. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Nandray feo, Roland Ramanantsoa. Nanatontosa, Ony Mihajanirina. Ety am-piandohana dia te hanontany anao mpihaino sahady aho. Inona no atao hoe fitiavana aminao? Hatraiza no fetran'ny fitiavana? Omenao tsiny ve aho sy ny fitiavako raha nisafidy an'izao lalana izao? Raha ny ahy manokana dia ao anatin'ity tantara ity no mahavaly ny atao hoe fitiavana amiko. Araho ary ny tantara. Oadray! Toa nifoha maraina be ianao androany nefa alahady. Fa angaha misy dia alehanao? Manahoana aloha ndry e? Fa angaha kosa tsy tadidinao ny andro androany? Anniversaire an'ny mariazintsika anie androany e! Dia mba hanomana surprise kely ho anareo mianaka aloha aho. Arahabaina aloha isika e! Hum, etsy horohako fanindroany ianao. Misaotra letsy a! Enga anie mba ho tratry ny taona maro mitsingerina izao fiarahantsika izao. Mba ho fitaratra tsara ho an'i Mihanta kely zanatsika. Eny akia. Dia izao an! Za no hikarakara ny sakafontsika androany. Andray! Ataoko tena miavaka kely mihitsy ity androntsika ity. Misaotra lesy a! Fa ny raharahanareo mianaka dia ny mihinana. Eny ary moko. Iza ary ity miantso ity? Ah, ah, hay Vonjy kay. Allô? Allô? Ahoana Vonjy a? Allô? Angaha tsy hiasa ialahy androany lty? Hiasa fa tratran'ny embouteillage ety an-dalana indray e! Fa zany hoe efa akaiky ka. Fa ahoana? Efa tonga angaha ny DG? Aa, mbola ka. Fa misy taratasy ho an'lah ato a. Misy soratra hoe maika io ivelan'ilay valopy dia zay no niantsoako sao tsy hiakatra ialahy ko. Fa taratasy Oay. Tapaka ilay appel. Taratasy taiza koa ary izany? Iza moa no tokony handefa taratasy ho ahy? Eh! Rehefa any rangahy mahita azy e! Sady efa tonga koa aty. Aleo atao amin'ny parking aloha ny tomobile dia miala. salama ve ny akamako e? Dia ahoana ny vonjy e? Mhm. Aiza aloha izany taratasy izany e? Aa, efa napetrako ao amin'ny birao anareo ao ko. Fa taratasy taiza lty izany e? Ha, tena tsy fantatro a! Efa mipetraka teo an-tokonam-baravarana teo anie izany no hitako e! Dia tamin'ny anaran'lah ilay izy sady miampy hoe taratasy maika a! Dia izay no niantsoako an'lah teo iny. Mahagaga izany. Hum, aleo aloha jereko mihitsy ka. Ok ary e! Eo tokoa ilay taratasy. Ny anarako feno no misoratra amin'ilay valopy. Ary aiza izay soratra hoe maika io? Ah, hay ity ambadika ity. Aleo aloha sokafana amin'izay dia vakiana fa ohatran'ny mampitebiteby izany ka. Ho an'i Monsieur Mahenina. Mino aho fa salama tsara ianao. Tsy ho lava resaka fa izao e. Tongava ao amin'ny hotely tsara lova rahampitso amin'ny dimy hariva fa hisy surprise be ho anao ao. Iangaviako tsy hitondra namana ianao. Zay fa manantena ny fahatongavanao. Misaotra. Dia ahoana ilay tsy ry Vonjy? Ka inona moa izany fa azo surprise ny akama e! Mba ataovy matotra rangaha fa tsy hay anie io na olona mpaka an-keriny na jiolahy na mpisoloky e! Nareo mbola meme ihany. Ohatran'ny tsy mino an'izany aho aloha e! Tena fahasoavana io. Mba izarao lesy ny akama rehefa mahazo surprise ialahy a! Le ty lesy tsy mba sérieux mihitsy ka! Ary mba ajanony mihitsy aloha ty any any ty Ravonjy fa mba toroy hevitra hoe ahoana no tokony ataoko a! Raha ny hevitra aloha a! Hum? Dia mandehana. Mino aho fa tsy afaka haninona an'se ao izy raha olon-dratsy satria io resto io anie ka be olona e! Dia tena andeha zany e? Mandehana hoa! Raha misy mampiahiahy fotsiny dia antsoy haingana aho. Ok ary lesy e! Tonga ato amin'ilay restaurant aho. Dia ahoana amin'izay izany? Handroso ve? Aleo rangahy handroso fa jereo anie ilay sécurité fa mijerijery be e. Sao heverin'olon-dratsy eo aho. Sady matoa nanaiky nandeha taty dia vonona hifanehatra amin'izany olona izany hatramin'ny farany. Dia aiza izany ialahy no hipetraka ry Mahenina? Ah, aleo etsy akaikin'ny varavarana etsy. Raha sanatria misy alerte amin'izay tonga dia iny ialahy no lasa. Aleo hikomandy jus iray aloha fa sady maina be koa izany andro izany. Eh eh, azafady anie. Anaovy jus PM iray anie azafady tompoko. Avonavon'izay mpiasa koa re izany e. Angamba le hoe jus fotsiny no alehako ato dia izany no mampilongilongy an'iny. Esy, sao heverinao fa fidiny ho ahy koa ary no ato aminareo. Ah! Ary misy manampina anie izany masoko izany e! Tanan'olona malefaka be izy izany. Iza kay izany e? Bonjour Mahenina. Mbola tadidinao ve aho? To. Ah, ah. To tiavina? Za ihany ity Mahenina. Tiavina. Tiavina le tia anao sady tianao. Mahatsiaro sambatra ery aho mamihana anao. Tena ela lesy izany. Andray. Efa ela niandrasako an'izao fotoana izao Mahenina. Tiavina. Hum? Fa taiza foana kay ianao e? Zao ve ianao vao mba tonga mitady ahy? Tany France re za ka taiza indray ary e? Ataoko ity fantatrao tsara izany. Ary tamin'ny fotoana nialanay tety moa tsy niresaka ve tsika e? Eny e, niresaka tokoa isika saingy nilaza ange ianao fa herintaona ihany no hijanonanareo any dia hiverina aty amin'izay avy eo e! Kanefa inona moa no teo? Dimy taona ianao tsy hita hoe aiza. Izay no nahatapa-kevitra hoe aleoko mitady olon-kafa fa olona tsy hita ve moa azo antenaina e? An? Dia efa manana olon-tiana izany ianao io? Efa manambady mihitsy aho. Efa niteraka iray ary izay. Tena marina ve izany teninao izany kay? Izany ve moa dia ho vazivaziana e? Tena matotra anie izany e! Ndry manganohano be ny mason'i Tiavina. Tena hita hoe malahelo be izy. Ka atao ahoana ary moa ko? Tiako izy saingy efa tara. Sambatra ianao ry Maheno. Sambatra ianao nahay nanadino an'ireny lahy sy ireny. Sambatra ianao. Fa za tsy haiko hoe ho haiko ve ny hanadino an'ireny. Ianao no olona tokana nitiaviko teto ambonin'ny tany. Ary haiko fa tsy afaka hitia olon-kafa intsony ny foko. Ianao no voalohany ary ianao no farany. Mitsodrano anareo aho mahenina. Sambary nareo. Avelao azy ny fitiavako mahantra hijaly mandrakizay. Avelao ianao. Ah, tiavina, andraso aloha e. Tiavina! Fa ho aiza sady ary ianao? Andraso aloha aza ah! Andriamanitro aho! Tiavina! Hay, saika voaisako ny tomobilina marina. Saika loza. Tiavina ô! Tiavina kelin'i Dada ô! Efa mivalo maraina anie akia izao e! Dia mbola eo am-pandriana foana kosa ve ndry retsy? Odry, toa, toa bongo be ny mason-dry fa maninona? Malahelo aho Dada. Fa maninona ianao anaka? Hum? Tsy mety amin'ny fahasalamanao anie izao e! Aza mitomany toy izao ianao. Haingana lazao an'i Dada izay mahazo anao e! Very mamoka ilay mba fanantenako Dada. Tsisy intsony. Fa ahoana e? Mitonia aloha ianao dia tantarao amin'ny tsipiriany izany. Eo, eo sotroy aloha ity rano ity dia tantarao amin'i Dada amin'izay. Misaotra. Hitan'i Dada? Fony tsika tsy mbola nandeha tany Frantsa dia nanan'olon-tiana aho. Mino aho fa efa tsikaritr'i Dada ihany izany. Tena nifankatia be izahay. Nanomboka classe de seconde no efa niaraka izahay. Dia telo taona taty aoriana nahafahako baka moa tsika dia iny lasa nandeha iny. Dia talohan'ny nandehananay dia nifanome toky teo izahay. Nivoady fa izy ho ahy irery ary izaho ho azy irery mandrakizay. Naona anefa izay teo. Indrisy fa efa nanambady hono izy ry dada. Tena tsy zakako e. Aleoko maty. Andray. Haiko hoe mafy aminao izany anaka fa atao ahoana moa ary e. Efa izay izany lahatra e. Tsy afaka hampisaraka mpivady tsika. Sady tsika rahateo koa kristianina. Azon-dry, ny hany azo atao a, dia ny manamboatra fo. Tadidio fa olona tsy salama anie ianao io e. Dada ô, tsy zakako e. Tiavina! Tiavina! Ranjo, tena atorany ity. Paoly a! Paoly a! Vonjeo aloha e! izany hono ny toe-pon'ny tiavina hoy ny dokotera eto Madagasikara. Ary raha mitohy izy izany an, dia mety tsy ho ela intsony dia ho faty ny zanako. Aza misy anie izany Andriamanitra o! Mamiko loatra anie iny zanako iny e! Aa, tsy maintsy mitady hevitra aho ka! Iny anie mba no mba tohiko eto an-tany e! Dia ho esorina amiko izay ve? Tsia an! Dia ahoana anefa ny hevitra? Ilay tovolahy izany izao no vahaolana nefa izy koa efa manambady. Aa! Aleo mitady ny adiresin'io tovolahy ihany aloha e! Izay sisa no vahaolana azoko atao mba hanavotako an-janako. Manahoana se ry tovolahy? Manahoana tompoko? Mandroa dia mipetrapetraha. Miala tsiny re fa mbola mikorontana be ato ny biraoko fa vao tonga mihitsy aho io e. Eny se a, tsy maninona izany e, fa fa zao ary se ny anton-diako a. Za aloha ny Ranaivo e, Rainitiavina. A? Rainitiavina? Ie. Dia haninona aty amiko izany ianao io? Hanao menace anah ve sanatria fa tsy nivady izay sitiavina? Tsia kosa ry se a! Sanatria kosa e! Tsy haiko fiaraha-minao na tsia fa olona tsotra ry se a! Manam-bola sy harena aho a! Tsy laviko izany! Tsy izaho ry se nandeha hanambany na handrahona olona izany a! Azafady aho raha toa ka nanendrikendrika anao aho e! Miala tsiny. Hum, ka inona ny anton-dianao? Mba misy zavatra ilaiko fanampiana aminao e! Hay? Hein, fa mialohan'izany aloha dia mba tiako ho tantaraina aminao ny fiainanay taona maromaro lasa izay. Nanan-janaka lahy izahay an, fony mbola tsy nisy an'i Tiavina. Nony bevohoka an'i Tiavina anefa ny reniny an, dia loza no niseho. Fa iny izay niala sasatra tany Majunga iny an, no lasa an-drano ilay lahimatoanay. Mafy izany ry se a! Henjana izany. Nanomboka teo dia lasa narary fo ny renin'i Tiavina. I Tiavina anefa amin'io mbola tao an-kibo. Indrisy fa nony teraka izy dia lasa narary fo ihany koa izy, saingy tsy dia mafy noho ny an'ny reniny izany tamin'ny voalohany. Nandeha teny ny andro, ny volana dia nihasarotra hatrany ny aretin'i Raoly vadiko. Dia nanapa-kevitra izahay fa ho entina tsaboina any ivelany izy satria nisy profesora namako izay tany nilaza fa misy mpitsabo may any ary herintaona eo ho eo ny faharetan'ny fitsaboana dia afaka miverina aty an-tanindrazana rehefa aorian'izay. Indrisy anefa fa tara loatra angamba ny fiaingàna ry se a! Ka teo Ivato talohan'ny nandehananay no maty ny reniny. Mafy ange ry se zany e! Satria tsy vitan'izay fa nanomboka teo koa dia nihamafy ny aretin'i Tiavina. Ka tsy maintsy nandeha faran'izay haingana tany ivelany izay mianaka sao tara loatra eo koa ny fitsaboana azy. Dia nandeha ny taona ry se fa tsy nisy fihatsarana ilay zanako a! Dia tao anatin'ny herintaona farany nijanonanay tany anefa dia nilaza ilay mpitsabo fa afa-po tamin'ny fitsaboana azy. Izany hoe tena lany aiko izahay hoy ry zareo. Nilaza ireo mpitsabo fa sao ny fiverenana aty an-tanindrazana indray no mahatsara azy. Itiavina rahateo moa nilaza fa tena hahasalama azy hono ny fodiany aty, ka nanapa-kevitra izay no hody. Dia izao izay tonga izao. Indrisy anefa ry se fa vao mainka niharatsy ny fahasalamany a! Ary tena atahorako mafy dia mafy mihitsy izy amin'izao. Ary nanontaniako izy dia notantarainy daholo ny alahelony ka nampihombo ny aretiny. Izany hoe Za ve izany no antony nampihombo ny aretiny? Aa tsy dia hoe isy loatra e! Fa le fahadisoam-panantenana vokatry ny fanantenana ny seny no nahavoa azy. Tiany loatra mantsy se raha ny filazany azy e! Ary se no any sisa mba fanantenany. Kanefa zao ny zava-misy. Raha tsy narary fo izy tsisy olana ry se fa ity izy tratry ny aretiny ity no tena sarotra e! Mampalahelo ahy izy nefa tsy hitako ange izay azoko hanampiana azy ramose e! Tena marina e! Tsy fantatrareo fa mafy koa anie ny nahazo ahy niandry azy firy taona teto e! Herintaona nifanarahanay fa hiverenany nefa taona maro tsy hita ihany. Izao vao fantatro fa hay ve izany no antony e! Mba vonjeo ary se fa tena ho faty anie iny zanako iny e! Tena mba miangavy aho e! Za akory tsy hoe hampisaraka anareo mivady sanatria izany fa mba iangaviako anao aho dia ny mba hitsidihanao azy matetika. Mba raiso namana izy raha mba azo atao e! Izay ihany no mba fiangaviako. Mba hampitonitony ny fony mantsy ny fahitany anao matetika. Tena mino aho fa hanasitrana azy ny fifandraisana aminao e. Tena satriko ny hanampy anareo ray aman-dreny. Saingy tena sarotsarotra ihany ny hanatanterahako an'izany amin'ny maha efa manambady ahy. Tena marina e. Tena iangaviako hitalahoako re ianao e. Tena vonjeo re e. Mafy ange izany tsy te hamoy zanaka izany intsony e. Ny zanako lahy efa nafoko, ny vadiko efa lasa. Dia ho sanatria ve dia ho lasa koa ilay ilay silaky ny aiko izay ihany mba sisa harenako eto an-tany? Tena mandohalika aminao re aho e! Tena mitalaho re aho e! Mitsangàna ianao ramose a! Aza mandohalika eo ianao fa tsy mendrika ny handolihana akory aho. Ao, mitsangàna dia mipetraha aloha eo ambony seza. Izao ary e! Ao fa hiezaka araka izay tratrako aho hamangivangy azy any. Hiezaka aho hoy aho aminao fa rehefa ho avy ny fotoana mety tsy hahafahako mankany dia oka kosa anefa tsy hifanome tsiny. Tena misaotra betsaka an'i se ah, tena mankasitraka ary manantena fa ho avy any se. Fa raha mety dia aoka mba tsy ho lazalazain'i se aminy fa niangaviako se raha hamangy azy any fa fa mba mody atao hoe sitrapon'i se ah. Hay, eny ary e. Ny tranonareo moa izany rehefa ilay taloha iny ihany e? Eny anaka. Izay fa dia mangata-dalana aho e. Miala tsiny amin'ny fanelingelenana am-perinasa ry se a. Eny ary tompoko. Mandra-pihaona ary e. Dia izany sy izany lesy no fandehany tao a. Hum. Tena dadany indray izany le ty e. Dia tapa-kevitry ny hamangivangy sy hifandray aminy tokoa izany ialahy io? Tsy maintsy e. Tena tsy manan-tsafidy aho satria raha sanatria maninona eo izy dia mety hanenjika ahy ihany ny eritreritro. Olona tiako anie iny na dia hoe tsy anjara ary nenay e. Hum, eny e. Marina ihany aloha izany e. Fa aza ampahafantarina ny vadin'lah izany fa vehivavy inona ilay ity no hankasitraka ny vadiny handeha hanasitrana fon-jazavavy hafa izany a! Raha izany indray aloha tsy ataoko fantany na oviana na oviana e! Tena raharaha be raha fantany izany io. Izay mihitsy hoa! Ka dia manomboka rahoviana izany ingahy mpitsabo no hanomboka hanao mission? Aza mampime eo letsy ialahy! Mbola tsy hay izany e! Mbola handamina fotoana tsara aloha. Ah, ka aza atao ela nefa na izany aza sao docteur après la mort eo a! Andeha hiasa amin'izay aho aloha fa tena betsaka izay fotoana very androany izay ka. Sady lozan'lah mianiany fotsiny ity. Eny ary e! Mazotoa! Malalo tiako ah Tiana ny fanaovana ny antsika Velon-kira mihitsy ndry izany akia ry malalako a! Vao eny am-bavahady dia efa maheno aho. Fa angaha tsy tian'i lahy mihira? Aiza kosa e! Mahafinaritra azako. Manala stress mihitsy. Fa angaha dia tena mafy ny asa any dia tena stressé sady vadiko e! Hum. Tena henjakenjana akia. Sady ato ato ange vao mainka tena ho henjana io e! Fa ahoana angaha? Tsy hita e! Ambany fifehezana ny tena. Ndry courage letsy a! Misaotra akia. Fa iza aloha mihanta kely e? Malahelo azy mafy aho izany. Jereo lesy fa oa tsy nanatranao izy a! Efa nivezivezy teo foana ange izy sady nanontany tsisy farany hoe efa tonga ve dada e! Hay ve e! Aleo ary jereko any mihitsy aloha e! Dia nihazakazaka mihitsy Mahery namonjy an'i Mihanta. Tiany ange iny zaza iny e! Sambatra ery aho manana an'iny vadiko iny ka! Tsotra, be fitiavana. Tena hoe isaorako ny Tompo fa dia nomeny ahy ilay vady tena efa nofinofiko. Ary aleo aloha vitaina haingana ireto pasiko ireto fa efa mihariva izany andro izany ka. izany ny andro voalohany andehanako aty amin-dry Tiavina. Asa izay fihetseham-po no mahita ahy tonga aty. Ohatran'ny mampatsiahy ny fahiny koa ny mandeha amin'ity lalana ity ka. Eh! Tsaroako ery tamin'izany ilay fanaterana an'i Tiavina isan-kariva. Hatreo am-bavahady ihany fa mbola bedy tamin'izany. Tonga eto am-bavahady aho. Aleo ajanona eto ny tomobile dia ampanenoina ny sonnerie. Ndry. Ary tsy misy olona ary ve ato sa tsy misy mamoha? Ary misokasoka anie izany vavahady izany e. Maninona moa raha avy dia miditra e? Aleo miditra rangaha a! Ary ohatran'ny mangingina be ato izany. Fa hatsaran'izay tanàna re izany e! Ny trano avo dia avo, ny tokotany voaravaka tsara tarehy. Ha! Ary ohatran'ny misy olona anie ry mipetraka amin'ny zaridaina ry izany. Aleo hoe antoniko. Oay! Fa tsy tiavina ve io e? Ee, tena izy mihitsy aloha raha ny fijeriko avy aty aoriana. Tena variana be tsy maheno fitsaitsaikan'ny kiraroko akory. Tiavina, tiavina, manahoana re? Mahenina. Fa hanao inona aty ianao? Hitsidika an-dry aho. Sao dia manahirana amin'ny vadinao izany ka. Mandehana ianao mandeha ka. Tiavina, tsy tianao angaha maka aty e? Za anie mba te hamangivangy an-dry e. Tiavina o? Avelao aho moa mba hamangivangy an-dry matetika aty. Zany moa e. Hum? Sao dia mba tsy sitraponao akory ary ny nakaty? Tsy maninona anie izany na tsy vangianao azy e. Ndry manganohano be ny masony sady mijery ahy. Aa, tsy misy an'izany re e. Sitrapoko matoa aho tonga aty. Ary aza mieritreritra an'izany re. Dia ahoana hozy ny vadinao amin'izao ianao mankaty izao? Za re no mandamina an'izany e! Aza esanao saina akory izany. Re, tiavina fa fa manino ity tongotrao mivoto be? Marary anie aho mahenina e! Fa marary inona indray ndry ka? Afaka tantarainao ahy ve aloha e? Oay. Za koa ty dia manatsafa fotsiny. Eo vao tantaraiko anao ary e. Dia izany no mahazo ahy. Efa tsy misy fanafany intsony ny amiko fa dia miandry fahafatesana sisa. Aza manao an'izany akia. Ny dokotera aza anie izany efa milaza fa rehefa tsy manao malahelohelo ndry dia tsy haninona io e. Ka ny foko tsy hitsahatra ny tsy halahelo izany intsony e. Fa ahoana kosa e. Sa ve hoe ny fankanesako aty no lasa mampalahelo anao? Ny mifanohitra amin'izany ary no izy ko. Ny fahitako anao no toa mampitonitony ahy. Ka inona ihany ary izany no hanarian-dry Toky eo e? Za aza anie efa mitsidika an-dry aty foana e! Raha itony moa maninona e? Ho hitanao eo anie izany e! Ho avy matetika foana foana aho. Enga anie. Ary andao aloha mandroso aty an-trano e. Rojo a! Fa toa hariva be elah vao tonga. Fa nisy inona? Ireny efa nolazaiko anao ireny e. Lasa miampy be ny asanay. Mety harivariva foana mihitsy ary aho vao tonga ato ho ato. Nisy mpiasa congé koa dia lasa manenjika ny asany aho io. Hay ve e! Ty laingako marina. Amin'ny fon'Andriamanitra. Hay ve e! Ary eo aloha sady hano ihany ny sakafo fa mangatsiaka ihany ka. Ah, misaotra akia. Ary hono hoa, ahoana ihany lesy ilay programantsika andeha hamangy an'i dadatoa niditra hopitaly iny a? Sao dia mba afaka ataon-dry irery akia? Sao ho sitranay ihany manko ny tsy salama raha ny fahateren'ny fotoanako no jerena. Tena mba atsofohy any anaty fandaharam-potoananao kosa lesy a! Za rery kosa ve ny handeha any? Ho hita eo ary e! Hanomboka indray ity fitohanan'ny fiara ity. Mandreraka mihitsy ka. Fa tsy tiavina ve io anaty tomobile menamena io izany? Ee. Aleo antsoina. Tiavina! Tiavina! Iny fa nahita. Tsy miandry fa nisy embouteillage. Aleo hanatonana. Tiavina fa ho aiza ianao? Mahenina? Manahoana Mahenina? Mba handeha hitsangatsangana kely izay. Fa iza aloha io miaraka amin-dry io e? Olon-tiako. Maninona tsara hoe ry Tiavina? Saoferanay re io e. I Haja no anarany. Ela ty taitaitra be ty. Aza mba anaovanao vazivazy ratsy otran'izany ary Tiavina a. Ie, ary aza masiaka otran'io moa e. Dia maninona moa izany ianao no eo amin'ny devant no mipetraka fa tsy ao aoriana? Ka eto aho mba afaka mitazatazana hoy ianao koa. Ah! Iny fa mikisaka ny fiara eo aloha. Lasa aloha izay mahenina a! Mandalova ny hatrany Rariva a! Lasa izy. Saika nijanona tampoka marina ny foko teo raha nanany ihany izy fa olon-tiany ilay sofera. Inona koa ary ity mahazo ahy ity? Tiavina ô? Oh! Ka mba efa manao ahoana izato ianao anaka? Hitako miramira ny endrika ery ndry tato ho ato a! Salama indray aho izao dada. Salama saingy fahasalamana mandalo fotsiny ihany. Jeren'i dada anie ilay tongotro e! Tsisy fivontosana intsony. Oay! Tena niaina be tokoa izy izany a! Eny oa! Fa ahoana anaka? Na ny endrikao aza ange hitako miramira an'izany fa ahoana retsy e? Misy mpitsabo mahay be izay hoa ry dada tonga matetika ato a! Izany e! Saingy mandalo ihany. Ary mety ho avy ary ny fotoana mety tsy afaka hitsabo ahy intsony izy. Aza manao kisarisary teny eo ianao anaka fa hazavao amiko tsara hoe izany e! Izao ary e! Aha. Hitan'i dada ilay olon-tiako ilay notantaraiko iny hoe efa manambady? Ie. Mamangy ahy aty matetika izy. Dia tsy betin'i dada ve izy mankaty matetika? Raha mba fantatrao mantsy anaka fa ny ahy izao an, dia izay mety hahasalama anao rehetra, izay no katsahako. Tsy manana fifaliana mihoatry ny fahitako ny zanako salama intsony aho izao eto ambonin'ny tany ry tiavina a. Misaotra dada a. Hetsofiniko mafy izany dadako izany. Allô? Allô? Salama ve ndry? Salama ka. Amin'ny firy moa ianao ilay ho avy androany? Tena tsy afaka indray anie akia za androany e. Misy asa tsy maintsy enjehiko. Ah, ndray kosa lesy. Za nefa efa mba nanomana sakafo ho antsika. Vazivaziko akia izany ah. Efa eto an-tokotaninareo ary ako. Eo mba avoay kely aloha e. Ianao ty koa oh. Andraso ary fa hidina vetivety aho an. Iny iny. Ha! Faly anie izany endriny izany e. Jereo ty volony lava. Manendrika an'ilay tarehiny. Ohatra ny mampahatsiahy ny fiarahanay fahiny ny mijery azy amin'izao. Ilay fahatsorana sy ilay hantahanta no tsy afaka eny aminy mihitsy. Manahoana Mahenina? Tiavina, bonjour. Ianao aloha dia tena toa maty tsony androany fa manaiky olona fotsiny e. Tsy ho avy aho, tsy ho avy. Oka moa ry Tiavina. Ary hay ve ndry mbola marary fanongo be ohatran'izany foana hatramin'izao e? Andao amin'izay hisakafo efa noana be izao elah fa haiko e! Efa amin'ny iray ora latsaka mantsy izao. I dadanareo izany io? Ny dada anie ka miasa lava e! Hay ve? Amin'ny ankapobeny dia amin'ny fito maraina izy no miala eto ary tsy mody raha tsy maizina. Dia izaho sy ny mpanampy ary ny gardien irery foana no eto. Dia izaho koa nge eto e! Ianao ary olona mandalondalo fotsiny ko. Fa eo amin'izay aloha mipetraha misakafo e. Misaotra akia. Hum, sady amin'ilay tiako mihitsy izany a! Côtelette. Zany? Hum. Mbola tadidiko foana anie ny sakafo tianao e. Zany a? Eny fa na dia efa nisarahana elanelan-taona sy ny hetraketraky ny fiainana aza isika. Hetraketraky ny fiainana ahoana koa e? Tsy hetraketraky ny fiainana moa izany e. Fa hetraketraky ny fahasoavana. Satria fahasoavana ho anareo ny fanambadianareo. Fa kosa ratra ho ahy. Nefa hadalako ny te haratra amin'izany e. Manganohano be indray ny masony. Ah, tiavina ô. Mba faniriako akia rehefa tonga aty aminareo aho dia aza mba asiana ranomaso latsaka tahaka an'io moa aho. Tonga mba hamalifaly anao anie no ahatongavako aty fa tsy hoe hampitomany sanatria e. Eny ary e. Avia. Avia eto akaikiko eto ndry dia miara-mihinana isika. Eh oh. Oh, ao ndry fahanako. Raha tsy zaza kely aho. Dia faly anie izany izy e. Jereo izany endriny tsy miova mihitsy na dia eo aza ny aretina mikiky azy. Tiavina. Raha mba fantatrao mantsy ny halalin'ny fitiavako anao izany. Saingy meloka raha mbola milaza an'izany aminao. Telo volana izay no nivezivezeko tany amin'ny fitiavana. Toa zary lasa miraiki-po be amin'izany aho. Toa adinodino ilay hoe niangaviana aho hitsidika azy ihany fa toa lasa an-tsitrapo tanteraka no ifandraisako aminy. Toa mifoha indray ilay fitiavana izay nitereko hatory. Inona koa anefa no fitiavana natory teo e? Am-bava fotsiny izany matory izany fa hay mbola mirehitra foana ny afom-pitiavako. Ampio aho Tompo mba hifehy an'izany. Tiavina. Tiavina tokoa ilay voaloham-pitiavako. Izy ilay olona notiaviko ary saika nalaza adala ahy raha iny izy lasa niampita ranomasina iny ka tsy hita izay hiverenany. Soa fa teo i Rojo tamin'ireny fa raha tsy izany nivary lavo tanteraka ialahy ry Mahenina. Ankehitriny anefa dia olana hafa indray no miseho. Tonga ilay tena tompon'ny foko sy ny fitiavako. Tena raharaha sarotra. Salama tompoko ô. Azafady ne e. Ie, ahoana ny anao izay ry tovovavy? Saika mba hitady an'i Monsieur Mahenina azafady tompoko. Sao dia mba afaka mivoaka kely izy azafady indrindra. Hay, andraso ary fa antsoiko vetivety izy e. Oay, diavina. Bedinao aho izao e. Fa bediko ahoana koa? Ka tadidiko efa nitantara tamiko ianao hoe tsy tianao mihitsy ny helingelenina rehefa miasa ianao ko. Hay ve. Raha olon-kafa aloha dia tsy tiako e. Fa raha indry dia tiako. Raisiny ny tanako sady taritiny hiditra. Tena niova tsy toy ny ilay nahitako azy tany amin'ny restaurant nihaonanay voalohany iny mihitsy. Ary andao akia Mandrosoa a! Inona izao no mampihazohazo an-dry eo? Tsy misy manaikitra anie ato e! Sao dia mba manahirana ny mpiara-miasa aminareo ato lesy a! Olona manambady anie ianao e! Hum, tsy misy an'izany akia. Mandrosoa fa aza manandry e! Eny ary e! Sady tsika kay moa tsy mpifaninona ko! Mpinamana fotsiny ny fifandraisantsika. Hatreto aloha. Hatreto angaha? Tonga soa ato amin'ny biraoko akia. Ianao eto amin'ny sezako no mipetraka dia izaho indray eo amin'ny sezan'ny vahiny. Ianao ty koa mba mahita atao ka! Dinihany tiavina tsara ilay sarinay telo mianaka mipetraka eo ambony latabatra. Inona re izao no ao an-tsain'izy io e? Mankahala an'ireo vady aman-janako ve? Hum, toa tsy mitombina anefa izany raha ny fahalalako ny toe-tsainy hatramin'izay. Ndry malahelo ny endriny nefa sady mitsiky izy mijery ahy. Mampalahelo ahy izy nefa zao no efa lahatra e. Fa ity foko miverina mitepo aminy isan'andro ity koa no tena raharahako. Ataoko ahoana re ny fanafinana ny fitiavako anao rahavako? Reto izany ny vady aman-janakao an? Ah, ee. Rojo no anaran'ny vadiko dia Mianta ny anaran'ny zanako. Sambatra ry zareo. Raha hitako izao izy ireo dia teneniko hoe tiavo sy karakarao tsara Mahenina. Ary aleo aloha ndry hakako zava-pisotro kely fa vao sambany niditra tato nefa fahanako resaka fotsiny eto. Aza dia misahirana re a! Herinandro izay mahenina tsy nandalo. Fa misy inona ary? Nanadino ve sa hoe bedin'ny vadiny? Nefa ny fifandraisanay nga moa fantany. Hum, tena malahelo mafy azy aho izany ka. Tena mila tsy ho tantiko intsony. Teo any am-piasana anie aho. Nefa raha roahany ihany aho. Matoa mantsy izy tsy mandalo aty dia mety efa tsy te hihaona amiko intsony. Eny e, tsy omeko tsiny izy satria olona manambady. Ary raha ny rariny sy ny hitsiny aza dia tsy tokony hifanerasera intsony izay na dia hoe mifandray tahaky ny mpinamana aza. Nefa ny foko, ny foko tsy manaiky an'izany. Tompo ô, ampanantinoy ahy sy ireny foko e. Eh, fa inona anaka no mampanjombona anao eo ah? Fa tsy mitomany? Ha? Fa misy inona indray Tiavina? Tsy maninona Dada. Misy zavatra mampalahelo anah fotsiny. Tsy mety aminao anaka ny kobon'alahelo fa ambarao amin'i Dada. Tsy te hahita anao harary indray aho marina e! Maty ilay fifaliana keliko ry Dada a! Rava ilay hasambarana keliko. Hazavao fa tsy azoko akia. Fa naninona? Sa sanatria maty ve ma. Humm ka. Ny vatany velona fa ny fifandraisany amiko no vonoiny ry Dada a! Mitonia aloha e! Fa niteny taminao ve izy izany hoe tsy hifandray amindry intsony? Tsy niteny izy ka. Fa tonga dia nilentika fotsiny. Herinandro izy izay tsy hita. Hay ve e! Mety mba misy manahirana kely azy fotsiny re fa aza manaratsy eritreritra ohatran'izany ry e! Ho avy eo foana izy. Enga anie. Mahenina. Tiavina, bonjour ndry. Fanao inona aty ianao? Andray kosa e, fa fanontaniana inona re izany e? Fa nga za tsy mahazo maka aty intsony? Za nga moa niteny an'izany ka. Ianao no nanadino. Satria ve hoe tsy taty herinandro aho dia nanadino ozy ndry? Aa, tena tsy nanadino aky za ary tsy hanadino izany. Fa hitandre e, narary ny zanako dia tsy niala tao an-trano mihitsy aho tamin'iny herinandro iny. Izay no antony tsy nandalovako. Hay ve e! Mandrosoa ary aloha e! Hum, tena tsy afaka mandroso aho aky fa tara be aho. Tena tsy tokony nandalo taty anie za io fa nalahelo be an-dry fotsiny aho dia mba nandalo e! Zany e! Eny ary ko! Dia rahoviana indray izany ianao vao handalo? Zao a! Miomaly re rahampitso fa alaiko eo. Dia entiko mitsangatsangana. Tena marina? Ah oui! Ah, tiako be mihitsy izany. Tandremo ary tsy tonga akory a! Eny hoa! Aza matahotra ndry fa tonga eo za a! Tsy hiasa mihitsy aho rahampitso fa asaiko tsarotsaroma mibandy akama any am-piasana aloha. Miandry aho izany an! Ary mandehana amin'izay aloha mandeha ary sao dia tara eo e! Ok! Bye bye vetivety ary tiavina a! Zay fa lasa a! Veloma mahenina. Dia izany izany letsy ry Vonjy ny momba anay sy Tiavina. Tena arakaraka ny nifandraisako taminy nampiroborobo sy namelona indray an'ilay fitiavako. Dia elah zany tsy mieritreritra ny hamboraka izany aminy mihitsy e? Raha ny sitraky ny foko letsy dia tonga dia aborako izany e! Saingy ny saiko no mibaiko ahy hifehy tena ka tsy hilaza an'izany mihitsy. Satria olona manambady anie aho e! Manan-janaka. Asa anefa hoe mandra-pahoviana no hahafehesako an'izany. Tena mahery sy mamay loatra mantsy ilay fitiavana. Tena mandoro. Hum, tena henjana ihany aloha e. I Tiavina olona efa nitiavin'lah taloha sady voaloham-pitiavana. Amin'io nareo tsy niady sy nisaraka fa ny nandeha tany no nampisy elanelana teo aminareo. Rova indray sipa ohatran'ny hoe nanarina dia nanadinoana an'i Tiavina fotsiny kanefa lasa vady. Huh! Raharaha ihany ka! Izany mihitsy. Fa izao lesy e. Hum. Aza adino ilay manarontsarona ahy rahampitso a! Ka ahoana? Tianao ihany ve ity toerana nitondrako anao ity? Ha, tena tiako be mihitsy. Ny tontolo maitso, ny rivotra madio, sady mangingina mahafinaritra be. Mba miala ny tabataban'Antananarivo e. Ambanivohitra anay anie aty e. Hay ve e? Ee. Raha mandroso efatra kilometatra miala eo tsika dia mahita tanàna. Dia ao ny tanànanay tanindrazan'i Dada. Dia ny vadinao koa izany avy aty e? Hum. Taty mihitsy izy no lehibe. Fa mba ahoana tokoa izany ny niarahanareo voalohany e? Hitanao? Hum. Efa nifankahita taminy matetika aho taloha rehefa ilay miala sasatra aty ambanivohitra iny. Fa tsy nanana eritreritra mihitsy hoe hiaraka taminy aho tamin'izany. Dia ahoana fotsiny izany no nampivady anareo ka? Ka ny ray aman-dreninay anie aty no mipetraka e! Fa za nianatra tany Antananarivo dia mpiray vodirindrina mihitsy zareo tamin'izany. Dia nisy fotoana narary ny dadany. Dia nentina niakatra dia tao aminay izy ireo no nipetraka. Izany hoe nanaraka tany koa izany ilay vadinao? Ee, nanaraka tany izy. Dia hitany amin'izay ny tranonay nanomboka teo. Dia indray andro tonga tampoka tao aminay izy. Gaga be aho tamin'izay. Nilaza izy fa misy olona miaraka aminy hono ao an-tanà ao ary nomen'io olona io ny adiresy misy azy hono izy. Dia izay no niakarany. Kinanjo rehefa tonga tany izy dia akory ny hagagany fa hay efa manambady aman-janaka ilay olon-tiany. Nataony daholo ny ala-nenina rehetra mba hivadian'izy roa fa tsy nisaraka tamin'ny vadiny mihitsy ilay bandy. Dia namoy fo tanteraka izy. Dia izaho koa moa tetsy ankilany saika namoy fo ihany koa tamin'ny tsy fahitana anao. Dia niaraka nareo? Eny akia. Izay no niarahanay. Soa andeha hody amin'izay ary tsika aloha fa efa hariva be anie izany andro izany e. Ndao ary e. Fa zao an. Mba ho ento indray aho manaraka. Eny akia. Ho entiko toeran-kafa indray ndry fa aza matahotra. Oe. Tsy hafaly an-dry mihitsy anie ny tanjoko e. Tsy hain-dry angaha ilay hira hoe. Tiavina, tiavina ô, tiavina, izay tianao no toavina e. Ry lanitra ô! Fa inona re ity message nalefan'i Dada Farabenjy ity e? Hitako teo amin'ny sampanana mankaty an-tanàna Mahenina omaly, niaraka tamin'iny tovovavy iny. Fa iza iny? Tovovavy iza? Te haninona any koa i Mahenina amin'ity andro fiasana? Hum, mety olon-kafa kosa angamba no hitany ka. Andraso fa rehefa tonga eo Mahenina anontaniako tsara. Amin'io dia hoe misy tovovavy niaraka taminy hono. Hum, aleo avy eo izy dia anontaniana tsara ka. Sady efa ora fahatongavana izao. Hum, izay eny mihitsy. Coucou! Ndry, ary ino ity mampanjonijonitra? Fa nanao inona tany ambanivohitra moa elah omaly ry Mahenina? Maninona aho? Iza no teny anao fa tany aho? Valio aloha ny fanontaniako e! Nanao inona tany elah hum? Ah, nisy zavatra nojerena izay re tany e! Zavatra inona? Za aza andainganao kely ry Mahenina a! Nisy zavatra nojerenao izany tovovavy izany oh! Ka mitady tany re ilay DG anay e! Dia za sy ilay sekretera no nijerijery tany. Ary raha izany moa marina dia inona no mampahafahafa anao ohatran'io ka? Fa oviana ary aho no nandainga taminao e? Ary mba matokia moa fa inona ary ity? Eny hoa e! Ary ao varinao fa izay mianaka efa avy nihinana e! Tezitra be Rojo. Fa iza ary nilaza taminy an'izany? Nefa angaha moa misy afa-tsy za sy Tiavina no mahalala ny fandehananay tany e? Dia ho Tiavina ve nilaza an'izany sanatria? Humm, tsy mitombina izany ka. Fantatro tsara iny olona iny. Fantatro ny toe-tsainy. Ary sao mba nisy nahita ary ny tany ambanivohitra dia miantso ohatra. Aleo hoe jerena ny telefaonin'i Rojo. Sady eo mihitsy ny telefaoniny. Humm. Tsy nisy niantso mihitsy izy aloha androany. Ary ny sms hoy? Ah! Io eo. He, le dada farany ambanivohitra. Loza marina. Ary tena hitany izay. Soa ihany aloha fa tsy dia misy fihetsika vava taminay e. Soa ihany koa fa nahita ny lazaina aho teo. Raha tsy izany dia tratra teo ny nafenina. Tiavina, manao inona eto ndry? Mahenina. Niandry anao teto mihitsy aho. Fantatro fa tsy maintsy handalo eto ianao dia nandrasiko teto mihitsy. Izany e! Eo aloha fihiniko kely ndry e! Ndao ki hiditra ato am-piasana. Sao dia manahirana angaha? Sao dia bedin'ny lehibenareo eo ianao hoe misy manelingelina amin'ny asa? Za nefa tena malahelo be mihitsy. Na za koa aza anie e! Sady misy zavatra tantaraiko ndry. Inona lesy izany? Tantarao e! Aleo aloha rehefa any amin'ny fotoana malalaka tantaraiko fa sao tara za akia. Ny azoko lazaina fotsiny dia hoe momba ny fifandraisantsika ilay izy. Tantarao ah! Tsy hifandray amiko intsony ianao ô! Sa hoe ahoana re izany e? Aza manganohano ohatran'io moa e! Jereo, milatsaka mihitsy ve ky ny ranomason-dry? Ao fafako. Dia henoy ary aho fa lasa maka saina ratsy anie ndry izany e! Nisy nahita isika ilay tany ambanivohitra iny. Ah! Dada faran-drorojo vadiko no nahita antsika. Izay no tiako tantaraina. Izany ve? Hum. Dia sanatria niady be ve nareo? Dia halan'ny vadinao aho izao e! Dia tsy hihaona intsony tsika e! Tsy misy an'izany akia a! Tena tsy vitako koa izany tsy hihaona intsony amin-dry izany ka! Fa mba te hitantara fotsiny aho. Alamino ny saina ary matokia fa hinamana aminao foana aho. Izany a! Dia izao, somary be asa izahay amin'ity semaine ity dia mety tsy tafandalo any mihitsy aho io. Fa amin'ny sabotsy a, misy mariazin'ny mpiara-miasa aminay dia entiko ndry. Mety sa tsy mety? Dia tena sahy hitondra ahy ve ianao? Sahy ka! Miomàna maraindraina fa alaiko maraindraina ao aminareo ndry. Lavidavitra ihany manko ilay toerana. Tonga dia mba ilazao dada hoe hiera kely hono hoe mahenina fa hitondra ny zanany vavy hoe. Raikitra izany e! Ah, manahoana nareo? Salama. Io anie lahy ry Mahenina resahako vetivety fotsiny e. Vetivety fotsiny mademoiselle. Tsy maninona ka. Oh ity ry Mahenina. Tena sahan'lah asio vahoaka aty amin'ny mariazin'olona aty mihitsy ve ity io sipa io le? Iza anefa no hahafantatra ny eo aty e? Sady ohatr'izao le ity rehefa tena tia tsy mahalala ny tokony sy tsy tokony atao intsony. Hum, tena miaiky aho fa tena tianareo io ka. Tena miaiky aho. Hitako moa le reny tsy nety nitondra ahy tamin'le fiara kay hampiaraka ko. Moramora aloha ty vava a. Namana ihany aloha hatreto ny ifandraisanay. Sady zaran'ny lahy avy eo miray tomobile amin'ny akama rehetra ao am-piasana toy izay hiafiafy hiaraka aminay roa eo e. Ie, manjary mitanjiro any fotsiny koa ny tenanay. Iny fa tamy manantona ny an'lah. Tsy mahasaraka izany raha olona ka. Aleo aloha za handeha fa sao lazainareo fa mihaino resaka eo fotsiny ka. Tiavina, kanto anie ianao izany e. Miaraka amin'ilay volo lava. Ianao koa ô! Andao isika handeha amin'izay hira milamindamina izay aloha. Ndao ary e! Bedy an'i dadanareo aho izao e! Tena alina loatra isika. Ny tomobile koa ity manondrana simba foana. Efa nantsoiko izy re ah. Efa nolazaiko taminy ny problème ny fiaranao. Ary ireo andeha mafimafy mihitsy fa tena marina ndry tsy ho bedin'i dadanareo ohatran'ilay tratra hariva niaraka tamiko taloha iny. Tadidindry ve? Tadidiko tsara iny ka. Tamin'izany tsika mbola mpifankatia. Fa zao koa anie isika mpifankatia e! Mpinamana mifankatia. Oay. Ary toa nijanona tampoka. Fa ahoana? Tena misy simba indray angamba akia ity fiara ity ka. Tena raharaha ity marina. Andraso jereko indray aloha. Isika koa anefa ity antenatenan-dalana be. Eny hoa. Tsy mba misy hoe tanàna akory. Aleo aho hitsilo anao aloha e. Hum. Mijanona ianao aho ka. Mangatsiaka be aty. Sady lany moka aty ndry a. Endraso eo aho. Ianao koa. Ao fa tsy manina re izany e. Tena tsy misy solution intsony izy izany ko. Misy pièce maty tanteraka ato dia tokony soloina. Izany hoe tsy maintsy miandry maraina anefa vao mahita olona farany. Izany ve? Andao isika hiditra dia andefaso sms dada hoe rahampitso vao tonga. Dia ilazao koa ary izy mianaka e. Eny akia. Ary aleo hidiako tsara aloha ny varavarana ary aloha. Dia tsy maintsy miandry maraina eto izany isika. Ao, anaovy ity akanjo bahako ity. Mafana ve ndry? Dia ao ndry atao câlin câlin. Dia amin'izay vao miha mafana tsara amin'izay. Za nefa izany te hatory sahady. Te tsotsotra be mihitsy aho. Ao ity blouson ity ondanana. Zay. Ndry. Sady ao kantonao ry tiavina, tarafin'ilay jiro vao mainka hita ny hatsaranao. Eny fa natory sahady. Tiavina, misy fitiavana tsy haiko lazaina. Reko mitempo, reko miaina. Ao anatiko ao misy feo mitalaho, taraina miantso anao, toa manery mila tsy ho tanty. Ilay vetsom-po izay miery ao anaty, tiako ndry tiavina. Ah, toa mitsiky tiavina sady milatsaka ny ranomasony. Re, fa angaha tsy mbola natory ianao? Tena marina ve izany teninao izany kay e? Tena resinao aho ry tiavina. Niezaka niafy, niezaka nikobona ny fitiavako anao aho fa tena tsy haiko ny tsy hilaza azy aminao e. Tia anao aho. Tiako ianao nanomboka tamin'ny fotoana namborahako an'izany taminao taona maro lasa izay hatramin'izao. Eny mandra-pahafatiko. Tsy mbola nitsahatra nitia anao ny foko ry tiavina. Marina. Sambatra loatra mandre an'izany teninao izany. Tena izany angamba no hasambarana faratampony azoko teto ambonin'ny tany. Ampy an'ny fandrenesako an'izany ry Mahenina. Eny e, na dia haiko aza fa Fahasambarana tsy hitoetra fa mandalo fotsiny. Etsy feniko mafy be eto an-tratrako ianao aloha e. Tiavina. Maherina. Mampijaly tena loatra isika. Tena mampijaly tena loatra isika le mifankatia nefa samy mikobona amin'izany. Ndao isika hifankatia ka izay ampitso misy tery any aleo tsy eritreretina aloha. Dia avelanao mba hanoroka ny molotrao ve aho? Ha! Tiavina. Mahenina. Hifankatia mandra-pahoviana anefa? Ny andro iray handaozanao any tsy ho zakako anie ry Mahenina e. Tsy mino aho akia ary azoko antoka ny fitiavako fa tsy hahavita ny handao anao izany aho. Tena marina e! Tena tiako anie ianao ry malala e! Andao anie isika hivoaka vetivety e! Fa ho aiza? Andao fotsiny. Etsy tantanako ndry. Jereo anie ireo kintana be dia be ireo e! Ireo kintana aman'alina tsy tambo isaina ireo no vavolombelon'ny fitiavako anao chérie a! Toa faly loatra ny foko mahenina a! Avelao aho hanararaotra hitapify eto anilanao eto aloha amin'izao alina mangina izao ka! Iray volana izay no nifandraisanay sy Tiavina ho toy ny mpifankatia. Tena hoe mahatsiaro sambatra loatra aho. Rehefa manana an'izany olona tena tiana izany tokoa dia mandeha ho azy izay atao rehetra. Tena tsapako. Dia hanao ahoana re no ho tohin'izao fiarahana izao e? Raha misaraka amin'izao, toa vao mainka mankarary avo zato heny noho ilay teo aloha angamba. Allô? Bonjour elah. Bonjour Tiavina malala ny foko. Salama ka. Hono hoa, afaka mandalo aty an-trano ve ianao rehefa mirava? Misy resaka maika be tiako atao aminao manko. Hay, ok ary fa mandalo any aho e. Inona no entinao an-dry? Tsy misy fa ny fahatongavanao izao no ilaiko. Ok, ho avy akia aho. Bonjour chérie. Maheno anao? Bevoka. Bevoka? Zay aho zao vao tena ilaozanao e. Io indray ndry sy nitomany. Mangina akia. Sanatria ho any hanary an-dry aho. Ao, mitonia. Matokia ahy ndry. Efa tena nanao test mihitsy ve aloha ndry io e? Ie, jereo. Sady bedin'i dada aho izao. Vadin'olona no nahabevoka ahy. Sady manenjika be ahy ny eritreritro amin'ireo vady aman-janakao. Mahenina aho. Ahoana akia? Tifiro amin'ity aho. Aa, tiavina. Fa, fa atao basy, atao iny iny malalako a! Apetraho iny! Tifiro amin'ity aho aa! Tsy tiako hiainana intsony ny tohin'ny fiainako. Efa fantatro mantsy ny tohiny. Tapitra hatreo ny fiainana paradisa fa raha mbola miaina eto aho dia hanomboka amin'izay ny afobe. Aleoko maty e! Aa, calme aloha ndry hoa. Esory any iny basy iny. Dia avia, avia eto anilako eto. Dia henoy ahy. Zao an, raha mbola za no mahenina dia tsy hanary an-dry na oviana na oviana aho ary teniko izay. Ah! Dia ahoana ireo vady aman-janakao ka? Mba mampalahelo koa ange ry zareo e! Tena onena ihany koa ny foko mieritreritra an-dry zareo. Ka izay no hodinihako tsara. Aleo aloha handinika tsara an'izay mety atao. Fa zao an! Ajanony ihany ny eritreritrao amin'izany hoe hamory fo izany. Tsy manary anao aho a, averiko foana izany raha mbola za no mahenina. Tsy kilalao anie ny fitiavana anao e! Tsy kilalao ka hoe vao misy olana dia hanary anao aho. Vao maika aza manamafy ny famatorako aminao ny fisian'io sombiny aiko io. Dia ho lazaiko an'i Dada ve izao sa ahoana? Aza miteny n'inon'inona aminy aloha ndry. Aleo izaho no hiresaka aminy. Aleoko izay ny tebitebinao e. Alamino tsara ny saina. Miomàna ndry fa entiko maka rivodrivotra indray rahampitso hariva a. Izany e? Izay fa aleo aloha handeha fa maizina ihany ity ny andro. Bisous chérie a. Maheno aho. Tiako ianao. Tiavinao? Za koa tia anao. Dia izany sy izany re ny zava-misy dadan'i Tiavina. Niezaka aho nitana ny resatsika hoe hijanona ho mpinamana fotsiny izay kanefa tsy nety. Dia izao niafaran'ny nitondran'ny foko izao. Tena ialako tsiny aminao re. Henjana izany leroa fa tsy manome tsiny anao aloha e. Ary raisiko hadisoako aza izao satria iza moa no niangavy ny hifandraisanao aminy, tsy izaho ve e? Tsy omeko tsiny kosa e amin'izay fanapahan-kevitr'i se. Raha hoe ny handao ny zanakao aloha sanatria amiko izany. Miaraka aminy foana aho mandra-piala ny fofonaiko. Sao mba hampisy olana amin'ny tokantranonao izany anaka a! Fijangajangana anie izany e! Sao tsy mety e! Mba olona matahotra an'Andriamanitra ihany aho mantsy fa fitiavana an'izany hoe zanako izany no niangaviako an'ise hifandray amin'ny zanako. Kanefa izao moa ity ny niafarany. Tena fantatro izany ramose a! Ary na za aza anie mba vaky ihany ny saina e! Kanefa hoy ilay teny ao amin'ny soratra masina manao hoe na ny ony maro aza tsy mahavono ny afon'ny fitiavana. Tena marina io teny io ary izao no niafarany. Ny angatahako aminao dia avelao ary tompoko mba hifandray aminy ihany na dia hoe tsy afaka ny hivady ary izahay. Misy zaza ikambanana koa manko izahay dia tsy afaka ny tsy hifandray izany. Misy tiako noho izany aiza indray moa ry se a! Ray lozan'se anie iny ka fahafatesana sisa iandrasana e! Ka raha tena vokatry ny fon'se ny hifandray aminy foana dia ataovy izany. Fa rehefa tsy safidin'se intsony kosa dia tsory. Ny hafatro amin'se fotsiny dia tiavo foana ny vady aman-janak'se na mifandray azy se sy tiavina. Karakarao izy, omeo fitiavana mihoatra noho itiavina izy. Efa nekenao ireo ka tsy maintsy ataonao ambonin'ny zavatra rehetra. Misaotra tompoko amin'ny torohevitra. Tena mankasitraka. Vaky lesy ny saiko a. Tena mila hipoaka ny atidohako. Tsy afaka ny hanary an'i Rojo izay vadiko ara-dalàna aho. Nefa koa tsy ho vitako ny hanary an'i Tiavina izay olon-tiako sady efa manan-janaka amiko no marary fo. Hum. Dia raha izay nefa no ataon'lah dia manambady roa mandra-pahafaty elah izany ko. Tsy nampoiziko hiaina olana saro-bahana tahaka an'izao letsy aho. Saingy efa misy moa dia iainana. Fa firy volana moa izany ny kibon'i Tiavina ka? Roa volana izy izao. Eh! Tena sambatra anie letsy aho rehefa mieritreritra hoe manan-janaka aminy e! Fa ory indray aho rehefa mieritreritra hoe sady efa manambady aman-janaka nefa mbola izao ihany no atao. Eh! Fiainana daholo izany ry se a! Tsy misy olombelona marina tanteraka izany. Raha nanary ny vadiny Lala dia fahotana mahafaty izany fa elah aza mbola mandray tsara azy sy mamelona tsara azy ihany ko. Efa fahotana lehibe letsy izao saingy atao akory moa. Be olona be koa ato amin'ity hotely ity izany ka. Eny hoa. Andao lesy tsika mba hamonjy sisitsisiny re fa ohatry ny manefokefoka be ato izany a. Eo mba misy rivodrivotra. Andao ary e. Mahazoa toerana ry. Ndry. Efa lehibe anie izany kibon-dry izany e! Firy volana moa izao izy io? Dimy volana indray enina eo izao. Hay! Efa mba afakafaka aloha ilay mandoa fa tena henjana ka! Nampijalian'ilay zanatsika mihitsy ndry. Mbola aiza anefa ny hanaovana eo an-dry? Hay! Izay indray ilay tsongotsongon-dratsina. Alazako tsara amin'io zaza io ndry rehefa teraka eo io. Jereo anie e! Jerenao. Mihetsika be izy. Eo ange ataovy eto ny tananao ahenoanao azy tsara e! Ah ouais? Oh! Oay e! Ka dahakany ndry fa ampijalian-dry ny dadany ko. Hay kosa! Mahenina! Tena tsy nampoiziko. Sahanao kay ny nanitsakitsaka ahy. Tena vitanao! Rojo! Fa manao inona aty kay ianao? Hum! Za indray ny anontanianao? Fa tsy tokony ianao moa izao ny anontaniako? Sady inona intsony moa no anontaniana amin'izao e? Efa mazava izao. Niezaka ny tsy niteny ihany aho tamin'iny message-n'i Dadafara iny fa nanara-maso aloha. Niezaka nilefitra aho nanoloan'ireny fodianao taraiky be ireny. Fa izao izy mazava amiko amin'izay. Rojo a! Mitonia aloha ianao e! Mipetraha aloha. Hitony? Satria mampitony izao zavatra hitako izao? Ary inona ity mampangovitra anao ramatoa? Inona ny tapofinao eo amahenina eo an? Naka an'ahy ianao ka ataoko mahita tsara androany. Mitsangàna teo ianao. Maty ny anaranao androany e! Mba aoka re Rojo a! Lelafiko ny faladianao, avelao izy. Ka izay fiarovanao azy izay mihitsy ny hanaovako azy ohatr'izao, mazava? Lanitra o, dakany mafy be marina, tiavina a! Ampy anao tsara izay. Io karakarao ny anao ry Mahenina a! Dia veloma mandrakizay ianao! Tiavina, tiavina, oay, tena sarotra ity marina. Aleo aloha hakana taxi dia entina any amin'ny hopitaly haingana. Andriamanitra o! Tena ifonako aminao fa izaho no fototr'izao rehetra rehetra izao. Za re saziana fa aza tiavina na i Rojo e. Ka efa nanao ahoana izy zato ry se a? Io izy io. Io mbola tsy mahatsiaro tena io. Tena hifonako, hifonako re. Oh Garcia a! Tsy tsinin'i se anie izao e! Aza matahotra fa tsy manameloka an'i se mihitsy aho. Ndana aloha vonjeo ny vadin'i se. Dia alamino ny any aloha fa aleo izaho ny andrazo eto. Tena tsy mandry mihitsy ny saiko aman'eritreritro raha mila anareo mianaka irery eto ka. Aleo aho hiandry ny fifohazany aloha. Fa ny fijanonan'i se eto ange tsy hampifoha an'io mihitsy e! Mandehana fa sarobidy ny tokantrano e! Sao koa mamono tena irery eo ny vadin'i se. Eny ary e! Andeha aloha hijery azy sy hanazava aminy dia tsy maintsy miverina eo aho rehefa rahampitso maraina. Izay efa lasa aho. Etsorohako izany malalako izany aloha. Rojo, afaka mihaino ahy ve ianao azafady? Misy zavatra tiako hazavaina aminao. Hanazava inona? Angaha moa misy tsy mazava amiko intsony e? Efa mazava amiko ireny. Ny antony indray no tsy mazava aminao e! Mipetraha kely anie e! Ao, ao mipetraha eto aloha. Tsy mila mihaino anao aho a! Kay! Ay! Ay! Maty aho lohako marina. Rojo a! Maninona kay no dia mifamaono ohatr'izao tsika e? Mifona Rojo a! Aza manao an'io aloha. Tsy mahazo teny gasy ve ianao e? Tsy mila miresaka aminao intsony aho a! Hay lehilahy jobo tsoriaka. Manafy koa. Mpiatsara velatsihy. Mba takany inona ery ny fitsaran'ny fiarahamonina sy ny fianakaviana anao. Lehilahy tena hendry sady matotra e! Nahazo aho nahazo anao e! Nefa tsy fantany fa kay tena lehilahy tsy vanona. Tsy faka vady. Nanenina mihitsy aho nanambady anao. Ry mama anefa tamin'ireny dia nampirisika mihitsy hoe hendry e! Hendry e! Ouf! Fa efa nampijaly anao kosa ve aloha tato e? Efa nitsahatra tsy nanome fitiavana anao ve izaho? Efa nisy banga ve ny karama nomeko anao? Mba tiako valianao ireo. Tsy mila mamaly an'izany aho e! Ny fantatro dia tsy vanona ianao! Ary efa vonona koa ity ny entan-kelinay mianaka fa aleo izay handeha. Ah, Rojo! Fa ho aiza ianareo e? Aa, aza mandeha Rojo a! Rojo, mifona Miala ianao a! e! Mijanona re! Aza manao an'io ianao e! Ho aiza amin'ity andro alina? Ka inona anefa ny hiraharahianao an'izay alehanay e? Andao andeha retsy a! Lasa izay! Aa, oa! Sakasakano eo ange ny lalanay e! Ty antsy ty no mitsatoka any amin'ny kibonao! Sady efa zany koa ny taxi haka anay fa veloma ianao! Oay! Lasa izy marina! Dia tena tezitra sy romotra! Dia amin'izay manaraka fotsiny ilay zaza! Mba tahio sy arovy izy ireny Andriamanitro! Dia inona moa izany no ataoko eto? Tsy aleo mandeha any amin'ny tiavina? Nefa ny ratra amin'ny lohako ity tena mandeha rà be. Aleo aloha bandino ka. Allô? Allô? Ahoana izay? Manahoana izy ao? Hay kosa! Misaotra ny Tompo. Ho avy any mihitsy aho io fa mihomakomana kely fotsiny. Ah, zany ve? Ka sao dia sahirana rery ao ianao ko. Eny ary e! Rahampitso aho zany tonga any dia mamonjy any an-trano. Dia zay zay ny tany ry izy mianaka. Humm, dia tsy fantatr'i se mihitsy ve hoe mety ho lasa aiza izy ireo ka? Efa niantso tany ambanivohitra aho fa Any hono zareo. Andeha tsotsotra kely aho rankizy aloha fa tena reraka aho zany ka. Efa mba eo ihany sery mahenina dia mba mijerijery azy vetivety aloha. Mandehana maka aina mihitsy aloha fa tena efa niady irery ianao omaly alina. Hum. Ahareno kely nge azafady mahenina. Ay. Ah, zay. Misaotra. Tiavinao? Ifonako akia. Tena ifonako ireny omaly ireny. Angaha moa ianao no nanao ahy an'izao e? Tsy tsininao izao. Fa izy no mampalahelo ahy. Tena tsy zaka ny mahita ny olon-tiany miaraka amin'olona. Tena tsapako ilay antony nanaovany ahy an'izao. Olona efa saika nahafaty anao koa ve dia mbola vitanao ihany ny miaro azy e? Tena miaiky ny halemem-panahinao aho ka. Satria aho mahatsapa tena fa diso. Ary mipetraka eo amin'ny toerany aho. Mahenina. Tsofiko rano ianao. Ndana vonjeo ny tokantranonao. Ataovy izay hiverenan'ny tokantranonareo ho toy ny teo aloha fony tsisy ady e. Aza maka aty intsony ianao. Hiavona hanomboka indray ianao a! Tsy vitako hoa izany. Tsy vitako ny hamela anao irery. Tiako anie hoa ianao e! Averiko aminao impiry ary izany vao hino ianao? Za kosa matahotra ny vonono ve ndry? Raha vono izany tsy misy atahorako an'izany ry Mahenina a! Efa vonona hiatrika fahafatesana izao olona manoloana anao izao. Rehefa tonga eto an-tany fotsiny ity zaza ity dia izay. Tsy hainao moa izany ity izany e! Mahafoy zavatra rehetra ho an'ny tiany. Dia ho porofon'ny fitiavako anao manomboka eto dia izay hahatsara anao no katsahako. Ny miaraka amin'ny vady aman-janakao no hitako mahatsara anao dia izaho mihitsy no hiangavy anao hiverina aminy sy hanadino ahy re ry Mahenina a! Tiavina. Fantatro anie fa mijaly ny sainao amin'izao e! Ny tsy sitrako rahavako ny mahita anao miasa saina ohatran'io. Ka manomboka izao dia aza mitsetra intsony re ianao a! Andehana vonjeo izy. Andehana. Tsia hoa! Satria heverinao fa fitserako anao noho ianao marary ve no iarahako aminao e? Aa, tsy izany ka. Averiko impolo injato fa fitiavana, izay no antony maha eto ahy. Fa raha tianao tsy hijaly aho dia avelao aho hitia anao. Izany e! Adaboy amin'izay nge azafady e. Ao ary e. Eto safosafoko ny lohanao. Dia maka aina tsara izany tiako izany. Telo volana izay no nandaozan'i Rojo ny tokantranonay. Impolo aho angamba Rakely no nidina tany ambanivohitra niangavy taminy fa tsy nety izy. Teny ratsy, latsa, ozona, izany foana no itsenana ahy raha vao teo am-bavahady. Dia aleo mihitsy aloha rehefa tonitony ny fony vao miverina any indray aho fa tena ho fatiny eo aho raha mitohy foana ny fidinako any. Allô? Ahoana Tiavina? Marary aho fa mba tongava aty raha mety mahenina aho. Tonga dia eny amin'ny hopitaly vonjena. Marary? Ho avy akia. Fa mety zaza ary ve sa marary ahoana koa? Aleo vonjena aloha ny any amin'ny hopitaly dia ho hita eo. Dada, fa maninona izy izany e? Mety zaza ve sa maninona? Mbola tsy fotoana tokony haterahany ry seza hozy ny mpitsabo a! Saingy misy contraction angaha hoe dia tsy maintsy navoaka ilay zaza? Dia aiza izany izao? Ao amin'ny urgence ao ry se a! Tena hafahafa ny fahitako ny état-ny a! Saingy tsy kivy ry se fa mbola mitsabo a! Manganohano ny mason'i Dada. Ry lanitra ô! Enga anie ho sitrana izy dia mba tsy haninona ihany koa ny zazakely. Miantso ry se ry dokotera izany fa aleo aloha aho eny a! Oay, fa inona ary ny antsoin'io dokotera io? Ary toa tonga dia nandohalika i Dada. Fa maninona ary? Aleo eny aloha e. Dada, fa misy inona? Manina ianao mandohalika eo? Lasa tsy avy Narse a! An? Lasa izy. Ilay zazakely velona fa izy maty. Ny zanako e! Tiavina. Maty. Andriamanitra ô! Maninona re? Maninona raha izahay no nalainao e? Tsy mino aho. Tsy mino aho Tiavina, Tiavina malalako. Very aho, very aho. Androany sisa ny fotoana anaovako veloma farany an'i Tiavina. Mafy izao. Mahereza lesy a. Zao ny lahatra e. Io zaza io mpanjinina. Io ny solony io. Sady vavy kely ohatr'azy ihany. Lasa ilay zanako. Fa misaotra an'Andriamanitra tokoa fa nomeny solony tsika e. Indrindra fa zaza saika vadiko boribory sisa. Mba fangatahako amin'i Sery Mahenina a. Eny ry dada. Dia mba aleo mba ho tezaiko io zaza io. Zanak'i Se foana io. Fa ny toerana ipetrahany raha mety dia aleo mba any amiko. Tena mila an'io zaza io ary se aho mba ho solon'ilay zanako a. Na ny anarany aza raha sitrak'i se aho dia aleo mba atao hoe Tiavina. Eny ry dada a. Tsy maninona izany. Hakana mpikarakara manokana izy mandra-pahalehibeny. Ty, fa, fa tsy rojo ve ity manantona antsika ity? A? E, ehe, toa. Toa izy marina. Rojo a, raha tonga hitabataba sy hanakorotana ianao dia angaviako mba handeha aloha fa misy fahoriana ato. Tsy hanao an'izany re aho mahenina a. Mamangy amin'ny fahoriana daholo aloha e. Misaotra e. Tonga hifona sy hiala tsiny aminareo aho ry reto a. Raha nahafantatra ny tantara mialoha aho mety tsy ho ohatr'izao ny tohin'ny tantara. Saingy tara loatra aho e. Mifona aminao aho dadan'i Tiavina. Dia mifona aminao aho Mahenina. Fantatro daholo ny marina rehetra ankehitriny. Fa iza nitantara taminao ny marina rehetra? Tiavina nitantara tamiko. Nandefa taratasy tany izy nanazava tamiko ny fandehan-javatra rehetra. Avy eo mbola tonga tany indray izy tapa-bolana teo izay. Nifona sy niangavy ny mba hamerenana ny tokantranontsika amin'ny laoniny. Raha iny izahay hiakatra hiverina taty iny no tonga tao am-piasana anao, dia nilaza ny tao fa misy fahoriana dia tsy niasa ianao. Dia niantso an'i Vonjy aho. Dia teo no nahalalako fa maty Tiavina. Dia izay no andehanako aty. Hay ve ka nisy an'izany e! Tsy nampoiziko tonga tany mihitsy Tiavina. Efa zao ny anjara sy lahatra voatendry ho azy e. Eto aho dia mamerina ny fangatahan'i Tiavina e. Miverena anaka amin'ny tokantranonao aho. Mamelà an'i Mahenina. Ary ny tena italahoako aminao aho dia ny mba hanekenao ny fisian'io zanak'i Mahenina sy Tiavina io. Eto aho dia miteny aminareo fa raisiko ohatry ny zanako io. Tsy hanao an'io ho zanak'ikala hafa mihitsy aho. Voadiko eo anatrehan'Andriamanitra izany ry reto a! Rojo a! Mamela anà ve ianao? Mamela anao amin'ny foko manontolo lesy aho a! Efa tonga ety amin'ny fasana tsika fa aleo hiatrika ny fandevenana amin'izay e! Andao ry se ry Mahenina mba handroso any amin'ny fasana tsika. Mandriam-piadanana izany zanaka malalako tsy voky izany. Mandriam-piadanana ry tiavina malalako. Tsy ho faty mandrakizay ato am-poko ny fitiavana anao. Ny tenanao no ho levona fa ny fahatsiarovako anao sanatria tsy ho levona mandrakizay. Izao no efa lahatra voasoratra ho antsika. Misaotra anao nitia mandra-pahatapitry ny fofonainao. Veloma rahavako. Natolotry ny Radio Don Bosco anao teo. Afo ny fitiavana. Nosoratan'i Sombiniaina. Ireo hilalao ny tantara. Salohy. Vanintsoa. Arliva. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Nandray feo, Roland Ramanantsoa. Nanatontosa, Ony Mihajanirina.